Ny laharan-kira Fjkm 720 sy ny 720 ny andininy voaloha faharoa fahadimy no iomanantsika amin'ny fiderana androany 427 sy ny 687 ny andininy voaloha faharoa ary ny fahadimy. Manasanao hanokatra ny baibolinao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Tesalonianina voaloha toko voaloha ka ny andininy fahavalo no ndeha ho vaky isika. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa avy taminareo no nanenon'ny tenin'ny Tompo, tsy tany Makedonia sy Akaia ihany, fa teny tontolo eny no nilezany lazany finoanareo an'Andriamanitra, ka dia tsy misy olazainay intsony. Amen. Arak'izany teny soratra masina izany dia ambaran'i Paoly fa naneno na koe nanako avy tamin'ny fiangonany ny Tesalonianina ny tenin'Andriamanitra. Ary vokatra izany dia niely teny tontolo eny, tsy hoe tao an-tanàna ihany na teo manodidina, fa hatramin'ny firenen-kafara na reny laza ny finoana reto Tesalonianina reto. Raha araky ny mpandinika dia voaheritaona lasaka ity fiangonan'ny Tesalonianina ity no nijoro raha nanoratra ity epistily ity Paoly. Azo lazaina hoe fiangonana mbola kely, mbola marefo ary noenjehana lava koa. Eo anatrehan'izany dia manahoana kosa ny fiangonantsika. Azo lazaina hoe efa matanjaka kokoa, efa 520 taona zao no nijoroany, fa move efa maneno marina va atao amin'ny fiangonantsika ny filazantsaran'i Jesosy Kristy. Ary move ny lazan'ny finoantsika efa tena miely manodidina, sa feo manao ahoana mbola re manako va atao amin'ny fiangonantsika. Taonantsika andiny tena ny teny soratra masina, mitaonantsika koa na vao fahalohany tenantsika. Ndeha hivavaka isika. Dia raha mankalazanao mandrakariva izay iray malala fa nomenao anay Jesosy Kristy ho mpamonjy anay. Misaotra anao mankalazanao zahay fa navelanao tonga teto amin'ny firenenay ny filazantsara, satria Andriamanitra te hamonjy ny olombelona rehetra ianao ary tsy diso anjara amin'izany vahoaka malagasy. Misaotra anao mankalazanao koa izay satria mbola afaka toriana malalaka eto amin'ny tany sy ny firenena ny filazantsara. Misaotra anao koa zahay satria no ny tananao miasa, no ny tananao miazona dia 520 taona zao no joroanao fiangonana. Dia rainay ianao Andriamanitra. Eo anatrehan'ny teninao kosa dia mandiniteny izahay. Fona aminao zahay. Ny amin'ny asa fanompoana napetraka ao taminay ka tsy tanterakay. Fonana aminao fa tsy nanao vaindondra razy Andriamanitra. Ny asa napetraka ao taminay. Ianao mafantatra ny antony. Hitanao hoe tena mbola tsy finoana ve. Hitanao hoe mbola tsy tena nanantona anao ve izay sanatria tsy mbola nigoaka tamin'ilay rano velona avy aminao ve izay ka tsy afaka mizary izany amin'ny hafa. Hitanao izay mety hoe tahotra, hitanao izay mety hoe enatra. Amin'izao maraina izao dia manantona anao izay dia hanavao ny fanoloran'ny tenanay. Levony Jesosy izay rehetra mety hoe mahatonga anay, mety hoe tsy mahatanteraka ny asanao. Manavao ny fanoloran'ny tenanay izay dia mehoery vaovao zahay momba ny fanamasina anao, hatanteranay tsara ny asa rehetra napetraka ao aminay. Amen. Olombelona
epistily nosoratany Paoly amin'ny Tesaloniana teo ihany dia ndeha hovakiantsika indray ny 9 sy ny 10 toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ireny ihany no milazany aminay dia izay fidirana azonay ho aty aminareo sy ny alanareo tamin'ny sampy iverenana amin'Andriamanitra mba hanompo an'Andriamanitra velona sy marina ary mba hiandry ny zanany amin'ny fanin-danitra izay natsangany tamin'ny maty dia Jesosy ilay mpanafaka antsika amin'ny fahatezerana ho avy. Araka izany soratra masina izany rehefa tena tonga tamin'ny finoana marina an'i Jesosy Kristy ny Tesaloniana dia niala tamin'ny sampy nanompo an'Andriamanitra velona ary miandry ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Izany hoe reto Tesaloniana reto dia tsy mametraka ny fanantenany amin'izao fiainana izao fa mibanjina an'i Jesosy Kristy izy miandry ny fiverenany. Miantefa amintsika avoaka malagasy indrindra izany teny izany. Azo lazaina hoe tena mandalo fiainan-tsarotra tsika, krizy ny fiainana fa amin'iza no ametrahantsika amin'ny fanantenantsika. Ndao hisafidy tahaka nataon'ireto Tesaloniana miandrandra ny lanitra mametraka amin'ny fanantenantsika amin'ny Jesosy Kristy fa tsy mandrakizay ny fahoriana fa ndaontsika hiomana hitsenan'i Jesosy mba hahazahoana antoka fa rehefa miala amin'izao fiainana feno fangirifiriana sy fampahoriana izao dia hamantana any amin'ilay fiainan-tsambatra. Ndao mbola hiary hivavaka. Mitera anao izay Jesosy fa noho ny asa famonjena amin'ny tanterahanao dia sokafanao midanadana ho anay ny lanitra, ilay fonenana soa, fonena-tsambatra mandrakizay, lavitry ny fampahoriana, tsy misy tomany fa tena hoe fiainan-tsambatra mandrakizay. Sotra fa hatoronao anay malalaka ny fomba hidirana amin'izany dia ny fifikiranay amin'ny finoananao. Misaotra noho ny teninao mampahery fa tsy mandrakizay no hiaretanay fahoriana fa tena misy farany. Ampianaro izahay mba hanorina ny fanantenanay ao aminao Jesosy Kristy. Terizo amin'ny finoananao izahay, velombelona ny fanantenanay dia apio izahay mba tena hoe hiomana amin'ny fitsenananao, hiomana amin'ny fiverenanao, azahoana antoka fa rehefa rahatrizay niala ety izahay dia hamantana any amin'izany fiainan-tsambatra izany. Dia meo anay mandrakariva ny fanamasina, hitarika ny lalanay ho amin'ny lala marina, ho amin'ny lala famonjena. Izany ny vavaka ataonay amin'ny anaranao Jesosy. Amen.
Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ho amintsika rehetra kosa amin'ny fahasoavany. Amen. Anio alahady 17 Jolay 2024 alahady 5 manaraka ny Trinité. Alahady izay tondranam-bavaka ny sampana fivondronana laika manerana ny sahany Fjkm ibanjina ny lohahevitra hoe iorenana amin'ny finoana ny fanompoana. Ho an'izay rehetra malalan'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho fisaorana sy fidiran'Andriamanitra dia raha antsika mamakina ny salama efa voalahatra hiala hisanga antsika. Ianao no anaterako fanatim-pisaorana ary ny anara Jehova no antsoko anefa mivadika amin'ny Jehova eny eo anatrehan'ny olona rehetra dia eo ankanja ny tranon'i Jehova eo afovoan'olo Jerusalemo. Amen. Amen. Iara ivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izahay noho ny fahafahana miseho eny an-trenao ilay mpanjaka mpanjaka. Misaotra noho ny amin'ny Jesosy Kristy fa amin'ny alalany no ahafahanay manatin'Andriamanitra ray. Mivavaka manokana izahay ho amin'izao lahady ny sampana fivondronana laika manerana ny sahany Fjkm izao sy ireo ambaratonga ny rafitra rehetra ao aminy ary ny asasahany tsirairay avy, indrindra ny voditra fototra laika eto amin'ny fitandremana Isotry Fitiavana. Mangataka ny fitahinao izay Andriamanitra mba ho voninahitra ny zavatra rehetra atao eto amin'ny tranonao sady ho fampandrosoanay vahoakanao. Andriamanitra atreo ireo fampipovavahana izao ary fenoy ny fanahinao masina izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy
no naovan'izany vavaka izany. Amen. Vavakatsika indreto izahy ankisidinora Jesosy efa nanomananao ny teny sahaza ho anay tsirairay avy ka miteneny indray fa voninky aina izahay aminaranao Jesosy nanaovana ny vavaka. Amen. Dia mbola afaly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tratra izao alahady maraina izao ny Tesaloniana voalohany toko voalohany ny andin'ny faharoa no andeha angalantsika ny afatra ny amin'ny anio. Tesaloniana voalohany toko voalohany andin'ny faharoa. Rehefa hitantsika zany dia ndeha rahantsika mamaky mafy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo rehetra ka manonona anareo ho amin'ny fivavahanay. Amen. Ndeha averisika ny fahandroany amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo rehetra ka manonona anareo amin'ny fivavahanay. Raha izotra ho any am-pianarana iny ho any amin'ny fianaranay toeram-panomanana mpitandrina ny tena dia ny fanojany reto mpivady anankiroa ireto. Andro alakamisy tsara ny andro tena amin'iny mamasina iny no nandehanana. Dia ifanojo amiko izy mivady. Dia izao ny tenin'ilay lehilahy tsy mifankafantatra izay fa henoko ilay resany. Way, loza, tena loza. Fa misy inona ozy ty ramatoa? Adiniko ana amin'ilay receveur angy ilay famerim-bola e. Ozy ty ramatoa, zany ve? Way, sady raha alina be zao. Way, andao aingana fa mbola tratrany ambodiazy io zareo fa andao enjehantsika. Ohatr'izay mihitsy zany ilay nataon'izy mivady. Tena atao anatin'izay izy mivady, tena mifanohana, tena niazakazaka mihitsy izy mifampitantana, hitako tsara dia niako tsara. Andeha hanenjika ilay fiara fitateram-bahoaka izay nisy an'zareo, tena nienjika tao anatin'ilay olona maro be iny dia tena hoe mifampisisika tao anatin'iny. Dia niezaka mihitsy, haingana akia malala, haingana akia. Dia tena hoe mifampitantana mihitsy izy zareo, tena nafinatra. Dia ny farany tratra ihany ilay taxi be. Dia jereko tsara hoe azo ny vela famerim-bola sa tsy azony dia azo ny soma tsara ilay izy dia miverina izy mbola mifanena amiko indray ave dia hitako mifampitsikitsiky ty ary tena nafinatra, tena nafinatra. Dia nahazo lesona be atao anatin'izany. Tao anatin'ilay zareo mifanena iny zany tamin'ilay ilay rangazy ny teny hoe loza fa adinao ana ilay famerim-bola, niandro be mihitsy aho hoe ametsiny be mihitsy ao ty vehivavy ty hoe io ndray ianao rainy ohatrohatra na hoe iandana endrehanao rery fa adalanao zany. Tahak'izay manko ny zavatra mahazatra hita anivon'ny fiarahamonina, fifanomezantsiny, mametsiny foana ny ankamaroany vao misy zavatra lesika kely na misy fanadinoana, misy zavatra tsy mety kely dia mametsiny matetika ny olona dia hoe fa teto dia tena nahita hoe tena nahafinatra fitantan'izy mivady tsy mba nahitana zay hoe endrika ny fanomezantsiny zay fa fanohanana ny zavatra hita. Ty soratra masina ty dia soratra masina miantefan'ny fiangonan'ny Tesalonika. Vao miatomboka ao dia teny mamy ary io vakiantsika io hoe misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo rehetra ka manonona anareo anatin'ny fivavahanay. Rehefa vakiantsika ny toy an'io dia misy resaka hoe fitiavana be ao, tena hoe fisaorana an'Andriamanitra ary ina ihany koa mandrisika fampaherezana, manome fampaherezana ho an'ny fiangonana Tesalonika. Dia inona moa no asoana amin'izany ry havana? Andehantsika aka ohatra tahaka ndrery Paoly apôstôly izay nanoratra nyity epistily ity. Andeha itsika ifampahery indrindrandrindra amin'izao andro faran'izao
mety misy tsy fantaterahana nataony vadinao, nataony rahalahinao, nataony anabavinao sy ny rehetrarehetra. Fa ndehantsika mba hanana fijery andray hoe lay ezaka vitan'ny olona no avoatra eo amin'ny fiainana. Andeha le zavatra hoe zay ezaka, le zavatra tsara tahaka nataony Paoly apôstôly teto no ampaherezana ny olona ka ifanohantsika ao anatin'ny vavaka ho an'izay rehetra mety hoe mbola ao anatin'ny tsy fahatanterahana. Io monan'izay tsika tena anavao ny fomba fisainantsika isika nombo izao dia hoe andere misy olona tsy tanteraka izy fa andehantsika andefitra hoe ty afaka leferiko ty fa ty ezaka ty andeha avotrako mandrakariva. Dia ho an'ny ray aman-dreny ihany koa zany andehantsika efa nanao ezaka ny zanantsika andeha mba ho fafazantsika teny mamy mandrakariva ireo zanaka malalo ireo. Fampahery anazy zany ho an'izay ao an-trano mety teny mamy le vady aman-janaka, le teny mamy izy efa reraka avy ana toeram-piasana any izy mafy ny ainany any ataony lehibeany izy hay peany mafy foana fa velao izy ao anatin'izany tokantrano isitraka ilay fitiavana dia fitiavana avy amin'ny Jesosy meo azy fanohanana ny fiainana. Dia ho an'Andriamanitra rery mivoninahitra fa ho antsika izay tian'izay dia averintsika ilay soratra masina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo rehetra ka manonona anareo anatin'ny fivavahanay. Amen. Aiza nahitantsika an'izay? Tesalonianina voalohany toko voalohany 2 dia tsika hivavaka ry havana. Jesosy Kristy tomponay misaotra anao ny amin'izay fanavaozana ny saina entinao ho anay tsirairay avy zany mba meo fijery tahaka ny fomba fijerinao zay ry Tompo Andriamanitra. Fa raha nijery anay ianao dia tsy ilay tsy fahataterahanay mandrakariva no hitanao ety aminay fa nahita zanaka ihany koa ianao, lay zanaka nody any aminao ry ray eo ka raisinao amin'ny tanana mivelatra, raisinao amin'ny fitiavana mba meo anay koa zany toepo izany. Aminaranao Jesosy nanaovana ny vavaka. Amen. Vavaka isika ry havana midera mankalaza ary misaotra anao izahay ry Andriamanitra rainay fa afaka manantona anao am-pifaliana hamaky hiaino sy handray ny teny fiainana tolotra ao anay. Ny fanahinao masina anie momba anay izay hamaky ny teninao ary ny manomponao izay tondra ny afatrao. Fenoy ny herinao mba hitoeran'ny finininay koa amin'ny tenena Tompo fa miaino anao izahay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Hiaraka mamaky sy haino ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokin'ny Salamo. Salamo 4:100 raisika eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 7. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ina no avaliko an Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko. Handray ny kapoaka ny famonjena aho ka hiantso ny anaran'i Jehovah.
anefa ny voadiko amin'i Jehova aho, eny eo anatreny ny olona rehetra. Zava-dehibe eo masiny Jehova ny fahafatesan'ny olona masina. Indrisy Jehova mpanomponao tokoa aho, eny mpanomponao sady zanaky ny ankizivavinao. Namany fatorako ianao no aterako fanaty-pisaorana, ary ny anaran'i Jehova no antsoko. Anefa ny voadiko amin'i Jehova aho, eny eo anatreny olona rehetra. Dia eo amin'ny kianja ny trano Jehova, eo afovoanao ry Jerosalema. Aleluia. Ho tohizantsika famakiana soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao, filazantsara araka marika toko 9, 7 hatramin'ny 17. Ho faranantsika famakiana soratra masina ao amin'ny epistily voalohany ho an'ny Tesalonianina voalohany, toko voalohany, 1 ka hatramin'ny 10. Rehefa hita diovakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny antso 12 lahy akeo aminy izy, ka naniraka azy sororoa sy nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto. Ary nandrara azy izy mba tsy hitondra zavatra ho any amin'ny alehany, na hanina, na kitapo, na vola ao amin'ny fekibony afa-tsy tehina ihany. Fa asio kapa ny tongotrareo ary aza mitondra akanjo roa. Ary kosa izy taminy, izay trano hidiranareo dia mitoera ao mandra-pialanareo any. Ary izay tanàna tsy hampandroso anareo na tsy hainao anareo, raha miala any ianareo dia ahitsano ny vovoka am-paladianareo vavolombelona aminy. Dia lasa nandeha izy ireo ka nitory fa tokony hibebaka ny olona. Ary demoni maro no navoakany, ary nosorany diloilo ny marary, maro ka nositranony. Paul sy Silasy ary Timoty namanga ny fiangonan'ny Tesalonianina, izay mino ao amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo rehetra ka manonona anareo amin'ny fivavahanay. Sady tsy mitsahatra mahatsiaro ny asanareo amin'ny finoana sy ny fikirezanareo aina, amin'ny fitiavana ary ny faharitanareo amin'ny fanantenana ny Jesosy Kristy Tompontsika eo mason'Andriamanitra raintsika. Fa fantatray rahalahy malala an'Andriamanitra ny fifidianana anareo, fa ny filazantsaranay tsy tonga teo aminareo tamin'ny teny ihany, fa tamin'ny hery-ko sy ny fanahy masina ary ny fahatokina be, araka ny hafantaranareo izay toetra fitondrantenanay teo aminareo noho ny aminareo. Ary ianareo efa nanahaka anay sy ny Tompo, satria nandray ny teny tamin'ny fahoriana be mba amin'ny hafaliana avy amin'ny fanahy masina, ka dia tonga fianarana ho an'ny mino rehetra amin'ny Makedonia sy Akaia ianareo. Fa avy taminareo no naneho ny tenin'ny Tompo, tsy tamin'ny Makedonia sy Akaia ihany, fa teny tontolo eny no ny elezan'ny finoanareo an'Andriamanitra, ka dia tsy misy olazaina intsony, fa ireny ihany no milazany aminay. Dia izay fidirana azonay ho aty aminareo sy ny elanareo tamin'ny sampy hiverenana amin'Andriamanitra, mba hanompo an'Andriamanitra velona sy marana, ary mba hiandry ny zanany avy any an-danitra izay natsangana tamin'ny maty, dia Jesosy izay mpanafaka antsika amin'ny fahatezerana ho avy. Amen. Oh
mbola ho aminareo aneriavana ny fiadanana avy amin'ny fahalalana tsaran'Andriamanitra sy Jesosy tompontsika. Haloanantsika ny marika toko fahaenina andiny fahafito hatramin'ny faharoa ambin'ny folo ary ho tsongaitsika amin'izany ny andiny fahavalo sy ny fahasivy mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nandrara azy Jesosy mba tsy hitondra zavatra ho any amin'ny alehany na hanina na kitapo na vola ao amin'ny fehikibony afa-tsy tehina ihany, fa asio kapa ny tongotrareo ary aza mitondra akanjo roa. Ny soramandry eo ambony dia mampahafantarantsika ny amin'ny votoatiny izao perikopa izao. Jesosy naniraka ny 12 ary eo amin'ny andiny fahafito ny rana sy nomena fahefana amoaka fanahy maloto izy 12. Ny 12 na fantatsika koa amin'ny fanonana hoe apôstôly dia tandindo ny fiangonana ankehitriny. Maniraka ny fiangonana i Jesosy mba hanafaka ny voafatotry ny fanahy maloto, manome azy fahefana amoaka fanahy maloto. Mialoha ny anatanterahana niraka dia atodika i Jesosy amin'ny tenany ny apôstôly afarany mba tsy hitondra na inona na inona, hanina, kitapo na vola, afa-tsy tehina ihany. Ary te hoy izy manampy izany keo amin'ny andiny fahasivy, asio kapa ny tongotrareo aza mitondra akanjo anankiroa. Viridana zany tsy atao, akanjo anankiroa aza entina akory. Rehefa mamaky ny Matthieu toko 10 andiny voalohany hatramin'ny faharoa amby efapolo isika, ny Luka toko 10 andiny voalohany hatramin'ny fahaenina, izay voamarika eo ambony kely eo fa misy tantara milahatra amin'anirana ny apôstôly koa, dia mahita fa ao amin'ny filazantsaraka Matthieu toko 10 tsy mba tenenin Jesosy no hoe tondra tehina manaova kapa, fa ampidiriny koa no hoe aza mitondra tehina, aza manao kapa. Ao amin'ny filazantsaraka ny Luka toko 10 andiny fahatelo, Jesosy dia manao hoe aza mitondra tehina ary tsy miteny ninina momba an'izay kapa izy. Ireo fitantarana anankitelo milahatra ireo dia maneho amintsika fa samihafana vitsivitsy amin'ny tantarany fanirahana ny apôstôly. Mety hanembatsembana ny finoantsika zany, mety hampiditra antsika ao anatin'ny fisalasalana ny fahamarinany tenin'Andriamanitra, kanefa tsy izany no aoka hibahana ao an-tsaitsika. Tsy ny hoe marina koa ve zany tantara zany, toa ny anankiray ny teny hoe tsy mitondra tena, tsy mitondra kapa, ny anankiray ny teny hoe mitondra tena dia manaova kapa, ny iray ny teny hoe tsy mitondra tena, tsy miteny kapa. Tsy izany no inona. Ny Baiboly dia tsy mametraka antsika ho toy ny mpikaroka ka hitady ny fizotran'ny tantara, fa mametraka antsika eo anoloan'Andriamanitra ka manainga antsika mba hitady izay voalazan'Andriamanitra ao amin'ny soratra masina, hanoratantsika ny tantarantsika ho avy, hanoritana ny ho avintsika. Inona ary no ambaran'izao soratra masina izao? Mikasika ny fiatrehantsika ny ho avintsika. Irana ny apôstôly
ary tahaka izany koa irahana ny fiangonana mba hitondra fanafana amoaka fanamaloto. Dia inona ny ataontsika momba ny tenantsika indrindra ny 5 sy 7 raha mandray ny iraka sika ka andeha dia karakarao ny tenantsika. Karakara tena tsy mieritreritra zay hoe hitondra karaoty sy ovy, hitondra hanina na hivatsy vola any anaty finday na any amin'ny poketratsika. Tsia fa izay iantsona antsika dia ny hoe entony tena manaova kapa. Avela ho any ny resaka hanina, ny kitapo, ny vola, fa entony tena anaovany kapa. Aza mieritreritra kanjo anankiroa. Ny fiangonana izay irahana ry havana dia antson'Andriamanitra mba hitondra tena. Mampatsiahy indrindra ny tantaran'ny fiangonana ao amin'ny testamenta taloha, ilay nafahan'Andriamanitra avy any Egipta nentiny ho any amin'ny tany Kanana hamakivaky hevitra aloha. Teo am-pihinanana ny sakafo Pasika ao amin'ny Exodosy 2:12 ny 9:10 dia voalaza ny fepetranapetraka-Andriamanitra ny hoe hivoaka ny tanànan'ny Egipta ianareo ny trano nanandevozana, mihinana ny sakafo Pasika, sakafo ny fanafahana, dia izao koa no ataonareo, anaovy ny kapa, ataovy an-tanana ny tena. Toy izao no ataonareo rehefa mihinana ny Pasika, aoka voasikina ny valahanareo, aoka ny kapa ho eny an-tongotrareo, ary ny tena ho eny an-tananareo. Raha ampiarahana amin'izao perikopy izao zany ry havana, dia milaza amintsika ny hoe ny olona izay mandray ny iraka ho amin'ny fanafahana dia manatanteraka koa ny dia ny zanak'Israely toy ny avy any Egipta, trano nanandevozana ho amin'ny tany Kanana, mamakivaky hevitra. Lalandavitra no diavina, mila tena ary mila kapa. Mamakivaky tany hevitra nandritra ny 70 taona. Ny ilaina ho ny tompo ho amin'ny fanafahana dia ianao manao tena, mitondra tena, sy ianao manisy kapa ny tongotrao. Ndeha ary hanao tena isika. Atao inona tena? Ny voambolana hoe tena ao amin'ny soratra masina dia misy heviny anankitelo. Voambolana tena voalohany dia ilay tena ahafahana mijoro nefa tsy mijoro ihany, fa mandroso miandalana koa. Voambolana anankiray izay nadika hoe tena ihany dia milaza ilay hazo izay ikapohana ny manembatsembana na biby na sakatsakan-dalana na koa tena hamaizana ny tsy mandeha amin'ny fahitsiana, amin'ny lalana tokony andehanana. Fa voambolana anankiray nadika hoe tena dia mandray roa amin'izay nilazaina teo, sady ilay itehenana mba hijoroana, ilay itehenana mba handrosoana miandalana, ilay analana ny sakatsakana rehetra eny an-dalana, ilay tsorakazo fa maizana ny tsy mandeha mahitsy. Ndeha hitondra tena isika. Irahana isika fiangonana hanafaka ny olona ao amin'ny fangejana samihafa ny fanahy maloto ho ny 7 eto. Tsy ahafahany maha olona mivelatra, tsy ahafahany olona manana safidy malalaka, tsy ahafahany olona manao izay tokony ataony fa tsy hoe izay tiany atao,
izay tokony ataony isika fiangonana irany mba hahafahantsika fiangonana mahatanteraka zany hira ka hampanaovin' Jesosy antsika izany dia saina mitondra tena isika izany hoe asaina mijoro tsara isika amin'ny maha-kristianina antsika mijoro tsara isika amin'izay maha-kristianina amin'ny maha-olon'Andriamanitra anao asaina mandroso amin'ny finoana isika tahaka ny Tesaloniana tsy misy olazaina ntsony manodidina fa tena mahita hoe olon'ny finoana ny Tesaloniana asaina mandroso amin'ny finoana isika tondra tena tsy mijoro ihany fa mandroso miandalana amin'ny finoana koa fa tsy hoe mijoro sy mandroso miandalana amin'ny finoana ihany fa mandiny tena hatrany hatrany ka miombon-kevitra amin'ny Paoly apôstôly manao hoe asiako mafy ny tenako mba ho mangana ndrao efa nitory tamin'ny sasany fa ho lavina kosa ny tenako ilay tena dia raisinao ho tsorakazo ny fifehezan-tena tsorakazo fa aizana mandray anatra ny amin'ny tsy nety tamin'ny lasa mba hahafahantsika manatanteraka ny hiraka hampanaovin' Jesosy hanafaka ny olona hitaona ny olona ho amin'ny fibebahana ho afaka amin'ny fangejana samihafa izany ry havana ny vahoaka an'Andriamanitra laika an'Andriamanitra ety amin'izao tontolo izao kristianina mijoro mandroso amin'ny finoana mandiny tena ary vonina hampiasa ny tena mba ho famaizana vonina hiaina ao anatin'ny fifehezan-tena raha mandray izao ten'Andriamanitra izao sika ka mamela izany hitaratra ny fiainantsika andavanandro dia mety hisentotokana hoe tena mety aminay ity soratra masiny ity amin'izao fisondrotan'ny vidim-piainana izao sy avela ho an'ny hanina avela ho an'ny kitapo avela ho an'ny vola tena hoentina raisy ny kapa raha vao niakatra ohatra ny vidin'ny solika dia fantatra fa ny ainatsika izany sarandalana eninjato ariary dia nomban'izay koa ny vidin-javatra rehetra niankina tamin'ny fitaterana dia mikikika manomboka amin'ny kely ka hatramin'ny lehibe efa afaka mieritreritra ary eritrereto hoe tao anatin'ny herinandro fotsiny teo amin'ny fiandohan'ny herinandro ary omaly faraparan'ny herinandro dia indro ny sonitra ny sarandalana avela ho an'izay anina avela ho an'izay volo aza resahana re zany ndeha isika handray ny tena ijoro ary ampitombo kosa ny finoantsika ampandroso miandalana ny finoantsika manoloan'izany fiakarany vidim-piainana izany mba hahavitantsika niraka hampanaovan'Andriamanitra antsika aza mijanona eo amin'ny sarandalana amin'ny sonitra na ny vidintsoloka fa mandrosoa amin'ny finoana avolenta kokoa raha miakatra izay miakatra avelao hiakatra izay hiakatra fa hampiakary koa ny finoantsika mitondra tena mba havitana niraka hampanaovan'Andriamanitra hanafaka ny olona ao amin'ilay fiainana tsy hafahana misafidy ao amin'ilay fiainana tsy hafahana manao izay tokony atao fa ny faharoa asio kapa ny tongotrareo anaovo ny kapa inona moa zany kapa eo amin'ny Exodosy toko 3:5 rehefa nantsoan'Andriamanitra i Mosesy dia nanambarany hoe esory ny kapanao fa tany masina io rehefa hitondra ny vahoaka an'Andriamanitra hiditra ny tany Kanana Josoa ao amin'ny Josoa toko 5:5 dia hoy ny komandiny miaramila hoe esory ny kapanao fa masina io tany hidiranao io fa ato amin'ny filazantsaraka ny marika anaovo ny kapa
anaovy ny kapa mifanandrify amin'ny Exodosy 12:20 izay efa nitsaivina teo, fa lavitra ny lalana. Anaovy ny kapa fa tsy maintsy mandeha isika. Fa inona ary mahasamihafa ny hoe tenisy boty escarpin mocassin amin'ny kapa? Izany koa dia milaza hoe fidirana amin'ny fiainana tsotsotra kokoa. Hitory ny filazantsara ianao aza be haingitraingitra. Ny fahatsorana no fiainanao. Dia mety anontana dia firy moa izany le akanjo ry pastera? Firy le akanjonao pastera? Ataoko ty tsy mahazo manafa-tsiray izany. Fa ny hevitra izany dia hoe mahaiza mifeteny. Misy olona tsy mahatsindry mihitsy fa latsinainy izy any an-tsenany ihany, talata izy any talata maty, larobia izy any an-dravoangy, lakamisy izy azy io ary nareo ve izany sa izy? Sabotsy izy any ambodiny sotra, dia eo vao sahirana atao aiza daholo reto rehetrarehetra. Mikikika any sika ny hoe sarotra ny fiainana. Soratra masina dia manome toromarika mazava avela ho any izay tsy maintsy avery, ataovy izay tsy maintsy atao. Raisy ny tena, mitsorakazo, fifehezan-tena, anaovy ny kapa, midira amin'ny zavatra tsotsotra, fa hitory filazantsara ny antom-pisiko sy ny antom-pisinao eto amin'ity izao tontolo izao ity. Tsy ravaka ny firavaka izao tontolo izao, tsy renty tahaka ny fanaon'izao tontolo izao, tsy vidy tahaka ny fividin'izao tontolo izao, tsy anao izay hafalifaly ny kibo na ihinana ny fihinan'izao tontolo izao, fa ny sahaza amin'ny fitafiana, ny sahaza amin'ny hanina hohanina, ny sahaza amin'ny firavaka, ny sahaza. Izany ny fangatana vetesintsika ary nampianaran'i Jesosy antsika. Irana isika ry havana. Fa efa naomeny tompo antsika ny amoaka fanahy maloto, anafaka ny olona amin'ny fangeljan'ny Satana, hitarika ny olona ho amin'ny fibebahana marina, anatonany an'i Jesosy ka hananany fiainana vaovao. Tsy hoe lavitra ny fisondrotam-bidin'ny fiainana, fa lavitry ny korotan-tsaina, ananana fiadanana. Ianao mitondra tena ka mijoro, mandroso amin'ny finoana sy feno fifehezan-tena no ahavita izany. Ianao manao kapa miditra amin'ny fiainana tsotsotra no ahefa izany iraka masina izany. Andeha isika hamita izany eo ambany fahasoavan'Andriamanitra, mba hisondrotra ny finoanao tahaka ny finoan'ny Tesaloniana. Ampiaiko volana ny maro ianao fa olona tena manam-pinoana, ampisaotra an'Andriamanitra mitondra fivavahana ianao tahaka ny saoran'Andriamanitra ny Paoly no nilaza ny finoan'ny Tesaloniana. Hamita ny iraka ampanaoviny tompo antsika isika, ka tsy olona voageja amin'ny lafiny samihafa, olona afaka hitondra ny hafa ho amin'ny fahafahana ao amin'i Jesosy koa. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ento ny tena anaovy ny kapa. Amen.
masanao ry havana iaraka iombavaka. Ry Andriamanitra rainay, misaotra anao izay satria dia nampatsahivinao indray ny antom-pisinay, dia natao izahay hitory ny filazantsara, natao ny fiangonana hitory ny filazantsara tompo. Ka raha manontany fahavonona anay ianao dia vonina izahay Jesosy, vonina izahay ny andray ny tena anao ny kapa, vonina izahay ny androso lalina hatrany amin'ny fitoriana ny filazantsara anao tompo. Vonina izahay Jesosy Kristy tompo, ny iroso amin'ny finoana, iroso amin'ny fitoriana ny fanafahana, iroso ny fitoriana anao Jesosy Kristy, iroso amin'ny fitoriana ny filazantsara. Kanefa ianao mahalala fa teo amin'ny androm-piainanay dia variana loatra izahay tompo. Misy fotoana izahay tena tsy mahatsapa n'izany intsony, fa zavatra fa ny fantohanay eo amin'ny fiainana, zavatra fa no tena hoe tediavinay, fahadinonay ny hoe tokony hitory ny filazantsara. Ka mifona Jesosy, ifona anay indraindray izay ary menatra ny hiteniny anaranao, indraindray izay dia menatra ny hijoro kristianina ana fiarahamonina izay misy anay, indraindray izay dia manao tao foana na fomba fiteny zany, na fiatreretana zany, na amin'ny zavatra izay atao. Mifona tompo, ny indrafonao, ny fahasoavanao no angatahanay, ary ny rahan'i Jesosy Kristy tompo izay nalatsaka teo amin'ny hazo fijaliana no mba angatahanay, anadio anay ny tsy fahamarinana rehetra, ka velao izay mba adio eo anatrehanao, ahazonay aim-baovao indray entina hiatrehana ny asa fanomponanao. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izay mivavaka izany. Amen. Havana ho antsika izay mieky marina ny fahotantsika eo anatrehan'ny tompo ary mibebaka marina, mitsangana ny reniteny somafaly atolotry ny tompo antsika ho famelana ny helontsika. Fa ireny ihany no milazany aminay, dia izay fidirana azonay ho aty aminareo sy ny nelanareo tamin'ny sampy iverenana amin'Andriamanitra mba hanompan'Andriamanitra velona sy marina, ary mba hiandra ny zanany avy any an-danitra izay natsangany tamin'ny maty, dia Jesosy izay mpanafaka antsika amin'ny fahatezerana ho avy. Ambara amin'anaran'ny tompo fa voavelany heliko areo noho ny anara-masina miderany tompo. Senhor,
antsika izay voavela eloka dia andeha ambaratsika pahabe maso ny finoantsika araka ny fanekempinoana laharana fahatelo. Mihinan'Andriamanitra tsy toa aho zay mpanilanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavanantsika fa ny fomba mbola mpanoty isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Jesoa Kristy zanan'ilay tokana izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova mihitsy ny ary mandrakizay. Ny fanahy masina izy no manambara ny fanahy antsika nak'Andriamanitsika. Fanahy iray ihany no navabatisa-tsika rehetra ho tena iray. Ny fandraisana izay hoety mandresy tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo amin'ny ny finoanay. Amen. tonga eo amin'ny asa fahavolombelontsika kehitriny ry havana ka
ny fandraisana fanasan'ny tompo izay avantsika ho isan'ny mpandray fanasan'ny tompo no tanterahano anatin'izany dia ny hira fahavalo amby roapolo sy efatsatony andinin'ny voalohany no manantsika ao anatin'izay sakramenta izay. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo no ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitondrany fiangonana dia indro ankehitriny manoloana antsika ny anankiray amin'ny zanaky ny fiangonana izay anao fanekena etren'Andriamanitra sy ny fiangonana ary ho raisina ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Vavoloben'ny fanekena isika ary dia miombona koa amin'ny fanavozantsika ny efa nanekentsika an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy teo amin'ny fiainantsika. Aoka hiara hivavaka isika. Ry iray mandrakizay io, misaotranao amin'ny fonay manontolo izahay, sitrakao mantsy nanome toky anay fa ny teny fikasana momba ny famonjena dia ho anay sy ny zanakay, ary ho an'izay rehetra lavitra na iza antsony ny fitiavana anatinanao. Andriamanitra tsara sy mahatoky io, nino ny fanambaranao izahay, teo mibatisa dia nanokana ny zanakay ho anao izahay, ka nangataka ny rotsahan'ny fahasoavanao aminy. Nampianarinay ny filazantsaranao izy, ary niezaka izahay na dia malemy azy, mba hitarika azy ho amin'ny fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Ary ankehitriny, rehefa nandre ny antsonao izy, ka afaka hifidy ankalalana ny lalana izorany, dia indro tonga eto anatrehanao mba hanambara ny finoy. Ry tompo, mba hienoy ireny vavaka rehefa miakatra eo aminao ho azy. Raisy koa izahay rehetra anio ho amin'ny firaisana masina aminao, ary dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatana izany. Ho azy sy ho anao Andriamanitra reny an-danitra ho an'ny fanahy masina, ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hoy ny tompo, izaho no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Raha misy olona tanaraka, aoka izy handany tenany sy hitondra ny azy fijaliany ka hanaraka. Fa na iza no tahamonjy ny ainy dia avery azy, ary na iza no avery ny ainy no ny amiko dia azo izany. Fa inona moa sy ho azon'ny olona raha mahazo zao tontolo izao kanefa avery ny ainy? Ary inona no omen'ny olona ho takalo ny ainy? Fa na iza no hanao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra, dia izy no rahalako sy anabaviko ary reny. Ary amin'izany, na zovo no anaiky ahy eo anatrehan'ny olona, dia kekosa izy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Na zovo no andaha ahy eo anatrehan'ny olona, dia ho lavo kosa izy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Mangataka anao ary izahay mba hamaly ny fanekena ilain'ny fiangonana amin'izay rehetra teo izany. Ianao va mino an'Andriamanitra pahary atsika sady raintsika any an-danitra, izay tiantsika ka manome an'i Jesosy Kristy zanan'ilay tokana maty sy nitsangana tamin'ny maty ho famonjenantsika. Mino an'i Jesosy Kristy zanany izay manome famelan-keloka sy fiainana mandrakizay ho an'ny mpanota rehetra mibebaka, ka manaiky azy ho tompo sy mpamonjy va ianao. Moa ianao va manaiky ho an'ny tenanao ny faneken'ny batisa izay nandraisanao ny fanomezan'ny fanahy masina,
mba hizoranao amin'ny lalan'ny fiainana kristiana ka ho tian'Andriamanitra sy hankatony sitrapony ary hatsiaro fa ny vavaka sy ny famakina ny baiboly ary ny famonjena Fanompoam-Pivavahana sy ny fanasana masina dia didy sady tombotsoan'ny eny tompoko. Mangataka anao ary androso amin'ny fanambarana pabe maso ny finonao sy ny fanekenao ny tompo hatrehan'ny reto vavolombelona ireto. Izao andriamarikoto mioran'andrianina dia manaiky marina sy mino fa i Jesosy ny tomboko sy mpamonjy voavela ny heliko ary azoko ny famonjena. Ekeko ny outil sy hanompo azy amin'ny foko rehetra noho ny fitarihan'ny fanahy masina ka azoto hivavaka sy hamaky ny baiboly isan'andro arak'izay azoko atao. Hanao ny fitondrana atao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ary hanaja ny hevitra tapaky ny fivorian'ny mpandray. Ny herin'Andriamanitra no iankinako hanatanterahako izany rehetra izany. Amen. Manasa ireo ray aman-dreny mba handroso. Andriamarikoto mioran'andrianina. Noho izany fanekena nataonao teo izany dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina no hitsofanay rano sy handraisana ianao isan'ny momba ny tenan'i Kristy ka handraisana ianao handray anjara miaraka aminay amin'ny fanasan'ny tompo. Ary Andriamanitra ray tsy toy izay niantso anao hiala tamin'ny maiza ho amin'ny fahazavan'ny mahagaga ahatanteraka sy ampiolona ary ampitoetra anao. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy ary Jehovah no mandeha alohanao ary izy no hiaraka aminao tsy handahoanao na foianao izy. Amen. Deutéronomie toko Fjkm Isotry sampana atoko-pira zava-maneno. Mitsangansika fiangonana hivavaka. Tompo misaotra anao izahay noho izao ora nomenao anay iainanay eto anatrehanao izao ary dia apetraka eo an-tananao Ray ny mpanomponao izay voavy nanamafy ampabe maso ny fanekeny taminao. Ianao Ray Andriamanitra Ray io no niantso azy ka namaly izany antso izany izy ka io ny fanapahan-keviny hitoetra amin'ny fahatokinanao no ny fanahinao masina dia meo azy ny hery aretany amin'izany. Ianao ihany no aoka hanomana azy anatona natabatra ao masina sy hampiditra azy amin'ny firaisana amin'ny zanakao. Ataovy marina ny fibebahany, matanjaka ny finoany, tsy azozongozonina ny fanantenany ary mahery ny fitiavany. Aoka hifikitra mafy amin'ny marina izay mahavonjy izy ka hiasa lalandava mba hitombony amin'ny fahalalana izany ary hisehoany amin'ny kery mandrakariva eo anatrehan'izao tontolo izao ho vavolombelona amin'ny teny sy ny asany. Mivavaka aminao izahay Tompo mba omeo anay rehetra kory ny androso hatrany eo amin'ny fiainana kristianina hibanjina ny fanjakana mandrakizay efa nampanantenainao ho an'ny zanakao. Eno izahay iray ny famindrampo fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zanaka malalanao mpamonjy anay no entinay mivavaka aminao. Amen. Ny mpandray fanasan'ny tompo vaovao tany mafy izay anananao mba tsy hisiaka ny satro-voninahitrao dia mitomboa amin'ny fahatsarana rehetra ho voninahitr'Andriamanitra raintsika mahereza ao amin'ny tompo amin'ny herin'ny faherezana. Amen. Petraka ny fiangonana. Eroso amin'ny vavaka fangatantsika kehitriny ry havana fa ho an'izay rehetra
anala ny fanadinam-panjakana bakaloria amin'ny herinandro iny dia mangataka aminao hitsangana eny an-toerana iny fa hitondra mavaka ho anao ny fiangonana. Vavakantsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay, tena faly izahay tompo fantarianao ireo zandry malalanay ireo. Nandritra n'izay taom-pianarana rehetra izay nanovy ny fahalalana, hitehirizinao ihany koa tao anatin'ny sedra maro samihafa ka tojo izay anaovana ny fanadinana. Ray malala, mbola ianao ihany koa no mbola hianteranay amin'ny fotoana izay anaovana anatanterahana izany fanadinana izany. Ka ianao tompo mba hanolo-tsaina, ianao mba hiaro azy ireo. Ao ny toetrandro izay anatin'ny atsika dia ianao mba hanafana. Ianao ilay mpanolo-tsaina avy indrindra ka mba omeo azy ireo izany. Taovy tadidiny izay rehetra efa noratovy nandritra ny taona. Ianao Jesosy Kristy tompo mba hatateraka ny teninao hoe hanolo-tsaina, ary hatateraka ihany koa tompo hoe hiava tokoa izay manompo anao. Fa ny mba hirarinay tompo Jesosy dia mba ho afaka izy ireo. Ka akeninay sady eo ampelantanao ihany koa ny valin'izany fanadinana izany. Dia misaotra fa Andriamanitra mpiay mivavaka ianao, fa nahavipetraka azy ianao dia iva fijery, mijery izay rehetra miantehitra aminao. Mivavaka ihany koa izay ry Jesosy Kristy tompo ho amin'ny vondrona fototra laika izay isaorana anao ihany koa ny fisiany izany sampana izany ao anatin'ny Fjkm. Dia ianao Jesosy mba hita izany fivondronana fototra laika izany hatramin'izay birao mandravitra any amin'ny foibe ihany hatraty anivon'ny fitandremana. Dia ianao mba hanolo-tsaina ihany koa, hitantana azy ireo izay fomba hitondrana sy hanaterahana ilay tena hoe inona no atao izay mihoatra noho ny hafa. Dia ianao ihany koa hampazoto fo azy ireo amin'ny asa fanompoana mba tsy raviravy tanana amin'ny fitoriana filazany tsara, fa dia araka ny teninao teo hoe andray ny tena mandrakariva, anao ny kapa mandrakariva, ka hananan'izy ireo fifehezan-tena tompo na amin'ny lafininona na amin'ny lafininona. Dia izany rehetra mba ho voninahitry ny naranao. Mivavaka izay ry Jesosy Kristy tompo ho an'izay rehetra anatin'ny tsy fahasalamana ankehitriny. Dia ianao ilay Andriamanitra efa nitondra ny aretina rehetra ka hananana fiadanana sy fahatokiana, fa izay rehetra ao anatin'izany tsy fahasalamana izany koa dia mba ho ento re izany. Ireo izay ao anatin'ny tsy fahafahana resaka rabola dia ianao Jesosy ilay mpanohana tsara mameo azy re izany tompo dia mangataka ihany koa izay Jesosy ho an'izay rehetra mbola tsy hanasa. Ianao Jesosy hanomeny ireny olona ireny izay asa sahaza ho azy mba hisehoany ny voninahitry ny naranao. Dia ampitotoy ny sainay Jesosy tsy veriverina izay mety hoe asan'ny Satana, izay mety hoe resaka vidim-piainana, resaka hoe fiainana izay mandalo, fa matetika ireny no tetikadin'ny Satana mba tsy hahafahanay mifantoka aminao. Fa eo amin'ny fiainana izay dia azomo ny fiainanay tompo mba hijery sy hibanjina no mandrakariva, fa fantatray fa marina ny tenao hoe katsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako. Dia hanampy anareo izany rehetra izany. Tompo Jesosy, mino izahay fa tsy avelanao irery, tsy avelanao hafa-baraka ny kristianina ao anatin'izao ady-piainana sarotra izao, fa ataonao ho sangana izahay, ataonao ho lohana izahay, ary ho tahinao izahay rehetra. Dia mangataka ny fitantananao, ny fombanao, indrindrandrindra ny azonanay ny lalana makana an'izany fiainana mandrakizay izany. Izay rehetra ihany koa dia manana izay etaeta, manana ny faniriana ka mba hianoa ny vavaka mangina izay asandratry ny tsirairay ankehitriny.
Andriamanitra azy iteriny ianao ary tena faly izahay fa le Andriamanitra azy ivavahanay. Andriamanitra tsy toa tompon'izao rehetra izao, ananana fiadanana sy fatokiana ny valim-bavaka ka misaotra sadiny amin'izany. Dia ny vavakay ataonay aminaranao Jesosy ary akambanay amin'izay efa nampianarinao manao hoe rainay izay ny an-danitra ho masinany anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ataony sitraponao ny dia-tany tahaka ny an-danitra. Mena an'iny ny anasaza ao anay ary mamelany elikay tahaka namelany izay melaka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy, anao fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo mitomoera amiko ary izao aminareo. Zany tenin'Andriamanitra zany riavana no entiny arabanantsika amin'izao alahady ny SFL izao, izay natokana indrindra hitondrana ambavaka ny sampana vondrona fototra laika. Io teny Jesosy ihany koa no falahidy ahafahana miaina feno ny atao hoe toe-panahy kristianina, mibaiko ny fitondrantena manoloana zavatra maro samihafa tsy maintsy atrehany rehetra mpanaradian'ny Tompo. Rehefa mimpiainana amin'ny Tompontsika ka izy tokoa ny ao anatintsika dia ny sainy no manjary saintsika eo amin'izay rehetra atao. Ny sainy no ahafahantsika mamita asa lavorary mihoatra noho ny sasany, tsy ao anatin'ny herinandro ihany fa manenika ny androm-piainantsika manontolo mihitsy. Ny fitomeranao amin'ny Tompo no fanehoana ny mahampiara-miasa amin'ny Jesosy antsika ka mampavokatra ny alim-piambenana izay lofosantsika ary ny fihazavamam-panahy ateraka izany ao anatintsika laika no aizantsika ihany koa mandefitra, mino, manantena ary maharitra ny zavatra rehetra. Kortiana voalohany 7:17. Dia hosay anambara ampahibe maso amin'ny finoana mihorom-paka lalina tahaka ny apôstôly Paoly sika ka hiteny hoe mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy. Filipianina 4:17. Fanentanana foya momba ny sampana vondrona fototra laika. Eo anivon'ny vondrom-paritany laika riavana ny sampana fivondrona laika fohy be dia manjay anjara amin'ny asa iombonana rehetra ny vondrona fototra laika eto Isotry Fitiavana. Ao anatin'izany komity lehibe sy ny fivoriana ary ny fiofanana maro samihafa. Ny fiaonam-be ny sampana vondrona fototra laika dia ho tanterahana ny 7 hatramin'ny 13 aogositra izao any Fenerive-Est ka ny eto Isotry Fitiavana dia efa misokatra amin'ny fisoratana anarana amin'izany ary miainga ny 7 aogositra 2024. Tsara mampahafantatra ho antsika izay hirotsaka ho sampana ao anatin'ny sampana fa ny fotoana fivorian'ny sampana dia ny alahady 7 amin'ny 7 ora maraina, izany hoe eo anelanela ny Fanompoam-Pivavahana anankiroa koa manentana antsika hirotsaka ho mpikambana riavana. Isaorana ihany koa n'Andriamanitra fa tanteraka soamantsara ny famborana faobe izay natao teto amin'ny dispensaire ny zoma lasa teo ka ny isa 20 no natao sy nanatanteraka izany. Ny sampana vondrona fototra laika dia manampy manohana ny fitaizana zaza entangaina isa-taona ary eo ihany koa ny fanampiana sy ny fanambarana fiangonana maro samihafa ary anisan'izany moa ny tany atetezam-pafika tany Fenerive-Est. Nitaizan'ny mpiambana amin'ny alalan'ny fiofanana sy ny fitaizana ara-panahy dia miezaka ihany koa manohana arak'izay azo atao sy manampy ny fiangonana amin'ny adidy maro samihafa eto Isotry Fitiavana. Koa mahereza indrindra ry laika avako teo an'Andriamanitra rehery voninahitra. Amen. Amarana izao tapany voalohany amin'ny Fanompoam-Pivavahana izao sika riavana miaro ny idirana amin'ny fandraisana ny fanasana masina. Ny hira voalahatra ataontsika mialohan'ny tsodrano aorian'ny tsodrano ny 7 amin'ny hira voalahatra trany.
raisoa amin'ny finoana ny jodrano atolotra amin'ny anaran'ny tompo andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay afa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay eo amin'ny Kristy rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy no hatanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.